Ho an'ny rahavaviko, zokiko, zandriko. Am-pitiavana no anoratako, izarako izay mba fantatro, ilazako izay mba takatro, iantsako izay mba tazako. Ndry retsy soa tsy manam-paharoa, manja tsy latsa-danja, Tsara tsy manan-tsahala, hafa mihitsy, tsy tokana fa tsy hoe misaotra an-dry any fa vitsy. No harinao hafa endrika, hafa fihetsika, hafa fihevitra ary hafa toe-panahy, ka raha misy miteny hoe ndry ki hafa dia valio am-pitsikiana hoe ie, izaho mihitsy aho. Eny, mety be kilema sy be fahalemena fa valio am-pitoniana hoe reny aho no maha izy anah. Ndry io nge tsy misy solony, lainga le hoe ndry tsy misy fotony fa ny fisian-dry misy akony de misy lantony de misy antony. Ke tadidio fa ndry manana anjara asa sy toerana ngeza be ao am-pon'Andriamanitra, ao am-pon'i dada, mama, ny fianakaviana sy ny olon-tiana de be de be. Rahavavy a, ndry ange sombim-pitiavana kely mandehandeha. De aiza ho aiza amin'izany ary le mampiferinaina sy mampitaraina? Irery tsy misy mpitia rahavavy tsy tsapan-dry ve sanatria hoe be dia be ny olona no maniry te ho eo amin'ny toeran-dry ka rahavavy a mahaiza mankafy aza manamelo-tena sy mandatsa fafao dia avotory ny lasa aza miezaka akory mitovy amin'ny hafa fa ndry ve dia tsy hay raha mahatsapa fa ndry no tena hafa Satria ny fihevitry-ndry mety tsy fiheviny, revin-dry mety tsy reviny, fa ny revin-dry ataovy tratra, dia mialà amin'ny mahazatra. Satria ny vitan-dry mety tsy vitany, ny hitan-dry mety tsy hitany, satria ny kintan-dry mety tsy kintany. Dia tsy haiko fa ny mba hanata tsy saiko zao dia ndry io olona lasa lavitra, Mety be ranomaso fa be herim-po, be herin-tsaina, mahavita zavatra. Mety zavatra tsotra, mety zavatra sarotra fa za mino fotsiny hoe miavaka satria ny ndry finoana sy vavaka zay no atao sabatra. De ataovy au fond de amin'ny fo foana zay atao, tsy ho an'olon-kafa fa ataovy ho anao, sao de adinondry koa ary fa ndry nge mafy, mety. Be zay nandalovana fa ndry tsy nety torovana Mbola tafatraka dia mbola mahazaka dia mbola mahataty Reny ady rehetra ireny mbola andraisan-dry amboara atsy sa atsy Tsy fantatro ndry fa za mino fotsiny hoe ao ambadik'ity slam ty misy olona motivé Resy lahatra fa izy mafy be sady miavaka no mahavita no tsara tarehy Lay namoritra ny tontondrony dia sahy hiteny manao hoe J'arrive, Charline d'arriver Car moi, je sais que t'es beaucoup plus que tu pensais T'es beaucoup plus fort que tu le croyais T'es du genre qui n'abandonnerait jamais Tu doutes mais t'avances Tu tombes mais tu recommences Tu perds mais tu te donnes une nouvelle chance Chère sœur de cœur, n'aie plus peur Allez, fonce, aie confiance Crois en toi Car on va prouver au monde qu'en étant princesse On peut aussi être des soldats.